ilay silako tantara indray miseho nosoratan'ny malala ho velomin'ny Louise Ravelso rojoranay Varso nanja miaraka amin'ny Zoamirina sy Faly mandray fesomandrindra ara teknika mamiaro vony manatotosa nanja Razafindrakoto fa ho aizandray no indry Faliana inona ny diran'ny papa amin'izay alehako e sa ilainao fantatra daholo izay ataoko rehetra mba manontany fotsiny re afy ianao koa izany dia efa diso masika mihitsy ka tsy ilaina manontany lava fa makaleo be ka izay fa lasa tsy mba tsapan'iny zaza iny mihitsy mantsy hoe aretim-po vokatry ny ditrany angeny nafatiny reniny odry fa vitaizy amarena ianao ity ry sarika avy nanondraka volotany tsara bebe a mba mahazo tokoa retsindry andro vao misomamy samy zao hoe dia efa tavavirina sady ilaina fahazontonana ery bebe ny fiainana e arak'ilay fomba fiteny hoe mitsangana dia mbola malaina fa rehefa mazoto tsy afaka tsony ary aleo aloha andeha andoatra sosoa fa mety efa masaka izay ilay izy ao koa eny ary tena sambatra mihitsy aho manana neny zazy sahala amin'ireny olona tsy mba momby ireny fa mananjanaka mitovy amin'ny olona rehetra ihany efa fanomezan'Andriamanitra mihitsy angamba izy iny allo inona indray e allo salindry fa hoana inona ny antony antsony lahy ifivalony akiny siriny fanadinana ratoandro kozy ve ay izay zany fa rehefa aveo ary eny ary ory papa ahoana izay anaka ivalony angeny examenay e efa afaka izany ianao ko tena sira ve papa hoe vitan'indrangah inona nao an'izay afaka ry Faliana fa tsy teo imasonao mihitsy moa no namezako azy ny 5 millions sady ianao ihany koa angeny nahita n'iny olona iny nefa ianao ary ty ohatrany tsy mahatoky azy akory very fotsiny vola c'est 5 millions koa very papa ampafiry ny volanareo a tena matahotra ngiary bebe sosanatri ka tsy ho afaka e ny amisavisana ny ratsy ry anaka ny avian'ny soa matoky ny tenanao aza matahotra izany fa Andriamanitra anie manampy sy mitahanao foana e ary mandeha zao maraina izao dia mba tafaverina andro any riva ngeny tokoa aleo ary ahomana aloha e tia ny tahirintsika anaka atao fisaran-dalana ho anao a misaotra ry bebe a oay mazoko ve no mandrosa ny anaran'ny Faliana ty hitako eto ty e tena afaka Faliana ary mahihany izany iny olo tiako iny na dia tsy mivako loha aza ary to io koa ny anarako hoe samy afaka izany izay efa betsaka izany ankizy mitangorona mijery falim-paladina anato izany engany mba ho ny anarako kay tafitoana marina Andriamanitra loza fa voatonana ilay tovovavy teo alohako dia ninjera be hoe nialatra misolomasony azafady tompoko tony koa tsy mijery lalana mihitsy kala tambany vohatra ty ohatra ny tsisy maso jereo angeny akanjoko raha tsy miosim-bovoka be e tena azafady fa efa mikorotana amin'ilay valim-panadinana ny saiko dia tafitoana fa miala tsiny indrindra tsy vitan'ny azafady zao a everiny kala raha sy ty faravako teo mantsy ny solomasoko fa vidiny manitra tena miala tsiny indrindra re tompoko aleo fa ampireniko izay mialarika aza mitazotazona eo sao dia mamindra ho fotsy marikoriko afaka ry papa ay ary fananinona ianao no miosombovoka be ay natoziko izay tambany vohatra kely izay tany akatso a hita mihitsy izy hoe ilay olona sovazy be ireny ianao ty ry Faliana efa teneniko foana amin'ny manambanimbany olona io a ka ataoko ahoana indray ary e rehefa ambany hoitsika ry papa dia tsy maintsy ambaniko a tsy tiako mihitsy izany toe-tsainao izany anaka ka ajanony ihany izany resaka izany
bebe misaotra anao Andriamanitra efa fantatro mihitsy hoe tsy maintsy ho afaka ianao ry sarika mahatoky ny fahaizanao dia inona no tokony atao hifindra ny andrenivohitra izany tsika reka ny ihany no makany fa haninona any ary ahy izany efa tsy mahafoy amin'ny bebe efa bebe rery ve sisa mba afaka dia mbola ifandao ihany tsika mianaka izay hatafitanao eritreretiny aroaka izay io ranomasy io fa ny fanomanana ny fianaranao izao no tokony atao reto avy ry bebe no ilana vola sady ilaina maika daholo aza manahana eo anaka farapitsy ihany dia hitady mpividy kisoa dia amidy ve izany ndray kisoa mba hananantsika ireo ny akoho amam-borona re mbola misy misaotra betsaka bebe tsy misy tokony hisaoranao ny amin'izany fa zanako anie ianao aditiky ny manabe sy mahatafitanao indre tia ilay sarinay mivato tamin'ny voavita raharaha foabevoaka kely mihitsy mirany teto tena tsy mampiny hoe maty ny vadiko efa nanomboka tamin'ilay kambana ny faliana tsy azo iny nakarary azy fa mainka moa nampiny miditra ny faliana dia ny omby ohatrany ny aretim-pony tena sopatra ny fiainany izaho sy ilay zanako maditra kely ity sesa ny tavela papa andeha hianatra faiza ny firehako andeha hianatra venao dia izao ny fitafinao efa tena mitady tanjaka mihitsy angenao zany anaka tsy koa io rangavo izao indray ny lamody sady ny andro nkery faliana ka mamirifiry be nefa ny ziponao foy de foy ny ambonin'akanjonao tsy misy tanany tara rangavo faiza ny firehako iny are trano ty fa raha ihany lomeny fa tao inona daholo zany anaka fa nome ve papasa tsy amme indray ary koa zay fa lasa ary mba mianara tsara tena za mihitsy ny zanako iny dia hianatra avy dia manao fitafy mamao fady ny kiraro amin'izany mifilofilo avo dia avo tsy haiko tsony tena tara androany miditra mifito zay efa mifito sasana zao kay voadonako le tovavy marina falindra tena mifandona be ny androtsika mba mitovy valiana koa zany tovavy zany ka tsy nalimina ve anao teo azafady aleo fa arofoko reto fitaovanao miparitaka reto aza misahirana ka aleo rofoko fa isy aza maika be so dia taro eo indray eny ary miala tsy indrindra tena oatra ny valiana mihitsy le tovavy teo zazavy eny efa diso ty loatra ny valiana teo laza oatra mitovy amiko le tovavy jereko teo iny ho lasa dala angamba ny afarako ty an'izay sarika keliko efa 3 volana no ny anaran'ny tany andrenivohitra soa ihany aloha izy fa mba mandalo matetika mba lehibe ihany ary izy ko efa 7 taona tsara okary ny fahasairanako ny taizazy tamin'izy mbola zazamena vava ho tantaraiko azy ve ny marina sa ahoana okitsika aleo aloha amin'izao ihany sao dia tsy tiany eo tsony raha fantany tantara zay angamba vovatoko boribory maraina indray ty ny andro an'izay bebe rakemba malahelo azy azany alefa rehefa tafita dia ho apetaniko ny bebeako iny ay marina moa tsy mianatra izay andro any dia andeha hamakiboky any amin'ny tranomboky araha izaniko tsy maintsy miezaka mafy satria any io no aviko fa tsy raha-pitso dia ahoana ry kiriseria ahoana amin'ny ahoana ary aza misakambokambana fa mamono pasiporo ka tsy azoko mihitsy ny rety fa misy inony zany koa ve dia tsy araka eo masony ireny bandy bogosy kely be dia be reny kosa ve any sakambininaoko ka olo tiako angindry ry faliany azafady misy taratasy ny fanarana tamin'izany anga
sady tsy vita soratrintsika tsy vita fombafomba. ao raha fa esoriko ny tanako dia tsy sakambona andritsony raha izay no mety amindry zahay mihitsy ny tia korotsoa. andaotsika mba ho any amin'ny tranomboky fefa tsy misy mpampianatra ihany ko raha tsy olona tsisy atao ako mandeha ny ala raha ho amiko izany mbola misy banda mifanao fotoana amiko. tena mahadidro ty vehivavy tika ampitsaliany tanteraka mihitsy zay raha fa mahazo tondry dia tsy misy bizovy ko raha tsy bizo zarazaraina fotsiny izy tiako zay fa veloma. aiza zany ny toerana makiko n'ity boky ity to efa feno olona tolo ny seza rehetra ry amin'ny sisiny rikay mbola misy malalaka kely ohatray tsy tia ve le tovavy voadonako ndray andro ry izy mihitsy ity tsy sarotra tadidiana fa mitovy be amin'ny faliana manahoany ry manahoana tsy tadidindry ve zany fa iza mora tsy mahadiso za le nandonandry tatsy amin'ny tohatra tatsy iny dia le miparitaka be ny fitaovandry tamin'izay zay vao tadidiko ndry nefa tonga dia tadidiko satria mitovy be amin'le olo tiako fa inona kay ny fianarana tondry aty manao sosiolojia dia vao manomboka tamin'ity taona ity ay ve isika zany samy eo midekisa ihany za ndray manao droit dia voataona voalohany ihany koa tsy oloha ny anarako faly mahafantatra ny se sarika koa ny anarako za koa n'izany faly mahafantatra ny sarika tena tsy nataotao foana koa ny aloha le anarandry mifanaraka tsara amin'le toetra mihitsy zany ve zany mihitsy ka papa papa mo namako misy zavatra ilainao indray zay anaka matonao be antantasala am'izao sika izandray ara mba hiantanitako eo mamantsy eo tsonoko ka inona ary ny ilainao zary papa mba meo vola fanao shopping ny akanjonao ary rehefa tsy antononao ny fitoerantsony ka shopping ahoana indray ka misy akanjo tiako be angiany tsenandro papa ka ohatra ina ary ny ilainao vola kely roa etsy ariary fotsiny zany ve dia fotsiny papako anome ve papa satsy iny ary dia mba akanjo motina vidiana fa tsy korotandamba fosorovodrovotra sala amin'ireny akanjonao sasany ireny merci papa ry bebe bebe ny zanako hoji ary tao taitra be bebe ka mbola variana mamofy tsara maso eto ary anaka nefa ianao niditra tapoka mandrosoa dia makahakalana manahoana ny fiainanao any andrenivohitra any mety ka mandeha tsara ny fianarako manomboka milatsinain'izao zao izay no manao fanadinana ay kosa dia tokony tsy nidina taty ianao zany anaka fa lany fotoana fotsiny andro tokony ianaranao lesona nefa nandehananao aty tsy maintsy nidina taty ary bebe mila nitsodranonao alohany atrehako fanadinana nitsodranao anery bebe zava-mahery matokony fahaizanao anaka tsy misy mafy tsy laitra ny zoto fa io fahazotoanao io dia efa lalana iray hatafitanao ary mba ahoana ny fiarahamonina amin'ny manodidina anao any za aloha imehezan'ny ankizy rehefa ny ampianarana fa lava zibe ony dia ohatra ny ramamakely ohatray mpiray vodirindrina amiko indray mihaino tsara ary efa mahandro sakafo dia avy eo ry zareo manontany aho hoe mba inona ho ny sakafo karakaraiko any toa tsy mba misofina manitra mihitsiny fa tsy mampaninina zany ry bebe fa ny fianarako fotsiny ny ataoko tsara dia izay tena mideran'izany toetranao zany ary anaka bisou papa ela faliana tiandray le tsy mahalala tsy tiany ty fa hitata sika ory faliana miaraka amin'ny tovolahy iny vendry fina koa nidiranao amin'izany raha tsy miaraka ve hifanoroka tovolahy faran'izay maditrana iny efa firy ny zanak'olona nitondra takaitra noho iny izay indray zay kozinao eo tsy koa
Lehibe izany fa samy maditra izany izay ny tafiaraka Valina, ny fitiavako indriny itenenako an'izany. Ny fanadina antsika izao efa akaiky. Nefa izao ndray tsy nianatra foana fa variana tamin'ny tovolahy iny tany. Leo be an'ilay sermonina anao aka. Leo andeha. Tena mafy no Valina. Potika mafy ny ray ny tovolahy iny miarahany. Vahina indray ary zany ataon'ny Valina ato izany. Ory Valina! Valina! Misy inona e? Papako manimba revo fotsiny. Ianao ty tena tsy misaina mihitsy a. Efa nomboka raha-petsy ny fanadinonareo. Ianao nefa ty mbola manam-potoana irana sy andizana ihany. Ataovy ao an-tsainao ry Valina fa za tsy mahavita resoriso aminao tsony a. Rehefa tsy anatra anao dia tonga dia mitenena. Ah! Nakoariny nahazo otra bainina ny tomaka aloha be. Eny e, otra marina nefa ilay koziny teo. Ato amiko ato nefa tsy misy lesona azo ianarana akory fa lozako ngetrika foa. Mahita fika. Andriamanitro, mba taio amity andro anio ty. Mba atao zavatra haiko no mipotra ny amin'ny fanadinana. Ary andeha hianatra amin'izay azo dia taretoka. Fa lasa izako ary letso. Ay, rika. Leo aloha tambatambazana. Salut là, bisous. Otry, fahinona koa nahazo ny Valina ny to. Salut ndry. Ary to tonga dia manoroka sady mamihana fa nilatsahan'ny fanahymasina angandry. Ohatray, olo tiako kosa vely. Fangamo ndry tia andray e. Tsoa, tena tiako angela e. Tena tiako be amin'ny foko manontolo mihitsy. Ka raha izany maninona no ampirafesindry e. Ao ary fa tsy hanitsakitsaka ny latsony ahy e. Dia tsy hanalavitra ny latsony koa fa izay misy an'lahy dia misy aho. Ohatran'ny fahagagana any mandrian'izany e. Matikiletsy ahy. Dia izao? Za tsy hipetraka eo akaikin'ny ankizy hafa rehefa feofena akaikin'ny lahy. Eny ake, tsy maninona. Vao maika aza tiako be satria satrika io nahita andry eo anilako lalan-dava. Izany ve? Yes! Efa poinsa izany ny resultatako. Ok. Efa manomboka izay ny fanadinan'ilay zanako any. Maharitra mandritra ity herinandro ity. Mba tatandre Andriamanitra ny zanako iny. Zanako? Raha mba fatany matsy fa aleo atsy heritreritra an'izany ka. Allô? Bonjour chérie. Dia ahoana letsy ilay izy? Ay! Point izany a. Vita androany mantsy ny examenay. Dia aitsika no andeha? Any Anjozorobe? Ay, dia rariva izany e. Tonga dia hitondra akanjo aho izany a. Ok, letsy a. Aza matahotra fa ataoko matevitevina e. Ok. Je t'aime, bisous. Fa lasa izy ary Valina teo. Voavoatika ny taratasym-panadinako dia lasa izy nefa efa mifanarahana hoe izay mivoaka aloha no miandry. Niloza ndray ahy. Ampiako sy ty iray tampitrisana laiko tao amin'ny fitoeram-bola amin'ny papatika. Misy anaovako fiainana tsara mihitsy. Efa voapirina koa ny entako fa aleo andeha sao dia tratra amin'ny papa eto. Aiza ihany ary Valina. Efa misivy alina izao nefa izy ty mbola tsy tonga ihany. Sao dia mba naninona any ary. Andriamanitro, alasa izy ary. Tsy hitako angamba izay iainana raha misy loza mahazo ny zanako iny. Tonga dia aleoko maty raha iva fotoakako iny no azo mpahavoazana anka. Fahaizako ny ary izany mandondona vao maraina izany. Tsy misy akanana mihitsy mba vita ny fanadinana dia matory maraina.
mety ifaliana angamba zany. O avy eo. dia zay sy zay ry se tsy hitan'izany ka ilaiko milaza mariny se. Za aloha tompoko dia manaiky hoe namany. Fa za kosa tsy mahafantatra zena lehany mihitsy satria vao vita ny fanadinana dia tsy hitako tsony izy sady tsy nilaza zavatra tamiko. Fa za aloha mihevitra hoe lasa nanaraka an'izay lehilahy ray izay izy satria izay mantsy ny tena tiany. Mpiara-mianatra aminay ihany izay tovolahy izay. Tena mila fanampiany se aho eo amin'ny fitadiavana zanako e. Eny hitady any aloha tsika. Fa raha ny toetra ny fahaliana aloha dia tsy hiverina mihitsy izy raha tsy sitrapony mihitsy. Za aloha efa voafitany tanteraka e. Fonjeo e! Fa tsy olona miantso vonjeo ve izany eniko izay sa sofiko ve no lany dalovana? Fonjeo e! Matya! Leo no jerena ary toy sarika fa nanina ianao anaka torana marina haikay tsy sarika fa tena mitovy aminy izy zany a tena misondraha be izy zany. Aleo aloha velomina dia entina miditra ny trano. Efa fantatro mihitsy hoe tsy maintsy hitako ato amin'ity tranomboky ato ity zondry. Zany ve? Manahoana aloha e? Oay, toa trano mangovotra be. Salama ka mangatsiaka fotsiny. Andeha omeko azy dia akanjoko ity raha izany ka. Tiary ianao ve? Aza misahirana ka aleo amin'izao ihany fa tsy maninona. Kandriany mangatsika be dia na le boky eny an-tanandria raha mangovotra e. Sady tsy mety amiko mijery andry ampijalininy atsika salama izao ka. Aiza ray novako e? Fa naninona nefa indriny tsy mitondra akanjo mafana e? Tsy manana ary se a. Dia roviny tianao veriko. Tonga dia eto ndrika. So dia manahirana izany ka. Tsy maninona ho Misaotra re. Fa zary se andeha amin'izay fa efa voavakiko ity boky ity a. Aleo koa ny ary andeha. Ohatray ny boky nalainy se aza mbola tsy nisokatra akory dia hody sahady ve se? Ka andeha hody mihitsy aho io ka. Fandrimo aiza ny mody? Any am-bobo? Tena any amin'ny lalako mihitsy zany. Aleo ary entiko ny kitapondry fa so mavesatra sady ny lalana ray ihany e. Ahoana koa ary ity tovolahy ity izany. Tia avy sa maninona. Nefa ary izy efa manana olo-tianako. Aleo omena entiny ihany rehefa te hitondra izy ka. Iny ary e. Fa lasa izary izay zanako izay Andriamanitra. Tena taoninona ary ilay vola nangalariny tato. Tena very hevitra marina. Efa 5 andro izay. Mety efa maty ny zany sy lamboty izay ny angamba izy. Dia tena sanatra ilay kambana amin'ny sarika ve ty? Tena mitovy aloha e. Iny any fataitra. Efa manao ahoana ianao izay anaka? Miarena aloha misakafo. Efa tsy dia maninona ka. Inona ny loaka? So dia mbola trondro sira ihany? Efa fantatro hoe tsy tianao reny dia namoana akory matavitavy tao anao mba hampiverina aingana ny ainao e. Ohatra mpampisavy izany fijeriko an'ity ramatoty. Tsy hay intsony izao tony raha akoho marina na vorondolo. Tena aloha fanoana ka. Fa hono anaka? Ahoana ny fomba nahatongavanao taty? Netin'izay lehilahy izay taty aho dia fantany hoe nitondra vola iray tapitrisa dia mifinoany aho. Lasa ny ahy le kitapoko nisy an'ilay vola dia saliany anjo fonjeo iny. Tena lozy izany anaka. Ataovy anatra ho an'ny sisa ny manaraka olona tsy fantatra. Mino mihitsy izao fa sahirana mitady anao ny ray aman-dreninao any a. Mama efa maty ka. Papa izao no mitady ahany. Mitezitra amiko aloha izy satria vola n'ilay nangalariko e. Tsy tezitra aminao izany izy. Ny zanaka anie no mahafoy ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny tsy mba mahafoy zanaka e. Eny e. Fa omeko anao ny tahiriko eo ataonao sarandalana rehefa mahazoazo aina ianao dia modiany amin'ny rainao. Fa tanan'izako ary
samy mangatsiaka be manampina amin'ny masoko izany. Manao ny sarika. Manao any lahy sy mantsy Maninona zao raha toa hoe lahy e? mangatsiaka be ny tanany lahy. Zany ve? Aleo efa tsy mianatra aza mbola maky ety am-pianarana ihany e. Raha mba fantatro Tsomantsy, lasa tia hahita azy foana nefa aleoko nonoko ny foko fa izy rehefa manana olon-tiany. Ka mba maky ety fotsiny ka. Tsy mba tsapa ny sarika mihitsy raha ve ny fitiavako azy. Mahafinaritra zany ka. Aleo za sy ny tavoaka sisa fampiresaka fa sisa terena tsoa ty fiainany. Vady maty, zanaka maditra sady rajavona. Mahafinaritra le fiainana de tonga tsy natsona raziasikerazana. Fa naninona mbola velona fa tsy nanaraka zany tsy lamboty izany mandrakizay. Fa ina ary teto amin'ny papa ty e? Tsy mahafaly amin'ny papa angamy fa tongavako. Tena mampivoto foana mijery ny tavanao asa. Andray ry papa. Otri adian'ny falena ty ny kavina volamenany sy ty karatra kely ty. Aleo hoe vakina tsara ny mombamomba azy. Andriamanitro, io ary tena izy ty. Aleo atao tsara pirina tsara ty karatra ty fa itokavina eto kosa omeko any Sarika. Fa tena manan-karena kosa aloha ny fianakaviany Sarika e. Ho ambarako azy amin'izay ara ve ny marina. Tsy ilaza ny marina naoviana mihitsy aho fa rehefa tezitra amiko mantsy izy tsy maintsy ho any amin'izay misy vola sy harena. Tonga ihany kindriko. Fefa ela be anga ela ny andray teto. Voadony roka. Zany ty ary fa nampiantso ahely lahy dia tonga za zao. Ahoana re zany ny ilazako azy. Tiako kindry Sarika. Zay no antony. Ka ela rehefa manana olon-tianako dia nampiononiko ny foko. Raha azoko tsara zany dia ty andry. Efa nilozan'le tovavy ray izay any ahy e. Efa tsy miaraka intsony izay. Sarika io. Ny fitiavako ny rika ijerena. Rehefa nitisa manina koa anie no mifanotsy dia anjara sy lahatra efa voatondro izany e. Manaiky ara-dalana aminao ary tsoa. Zany ve? Oe, faly be aky ary Sarika. Loza marina. Fa tsy olona tadiaviko very fa mihaino be amin'ny olona ry. Ay, kiala tambany vohatra io natakalo ny soa. Leo aloha dia gazaina kely fa ohatra ny fanona mihitsy zany. Vahamanina re sarobakolo papay. Oka zay fa efa zao mihitsy ny fiainana ry piso kely Lobean'izao aka. Papa koa ve tsy mba leo an'io toka lava io e? Otry. Eo avely mba manala sorisoriko de Tsy mety amiko tsony zao fotoana. Lasa mamolava sy mivakoloha amiko tsony papa. Iny sipa miaraka amin'ny tsoa iny mihitsy koa namodika ny asambarako e. Taoko ny hevitra. Ataoko malala ny anarako iny androany. Ody ry bebe a. Ody, harina izany ataon'ny bebe ato izany? Mandro sorekany a. Mandrary satroka ho anao e. Zany ve? Tsara ery izy izany. Ty koa mbola misy zavatra tsara tarehy ho anao. Hoay, kavina volamena kely, sarina foro. Dia ahoana ty? Fangamony sofiko mitevika. Ao fa ho teviako vetivety. Zay kery malalako farapito zany.
dia rehefa avy mijery valim-panadinana dia mandehantsika. Enletsy a misaotra nanahitra bisy mamierihana izany orika faran'izy roa teo izany itsofalaza mandeha ao amin'ilay kalam-pangalabaton'olona iny amin'izay a sady ny andro koa efa maizimaizina raha teo tsy misy mahita tsony izao. Hodry fa misy zavatra tiany tsoary ve no tomiverina zahady izy Ho avy eo! Inona an'ity? Izay dia torana tsy ampohaniko akory. Naleo aloha tonga dia efa torana ny tanany sy ny tongony ary ny vavany sao dia velona tampoko eo io. Zay. Ary aleo ho bataina amin'izay. Hidiko tsara ny trano keliny dia hoentiko ny lakileany. Fa ino zao taonao zao ry Faliana? Tsy manao ininona ka ohatra migodgodona be anao ko. Ay ve? Zavatra tsy nisy dika nataoko teo ry papa. Ay, tafandrimandry ary ianao e. Bonne nuit papa. Ohatra ny malahelo any sarika zany. Izy ihany tokana kely tsy mba manakavana. Eny e, ny adalako ihany ny tsy nanana ny zazy iny havana. Ka tiako loatra izy dia malahelo raha tsy toetra eto anilako tsony izy koa. Ohatry hoe misy itovizana izany izay roa rehefa tena mandinika. Hoe jerena tsara ihany. Ny volo-koditra totaly ny endrika. Samy maranidranitra. Ny volo-maso samy matevina. Eny fa na ny abianay aza tena mitovy mihitsy e. Sainginy ihany ny tarehy sy ny volo-maso vao karakara tsara. Ny voloko ihany koa miloko mena be. Hitako ny hevitra. Aleo lokoko mainty tsara ty voloko mena be ty. Amin'izay tsy fantatra be hoe efa leny ty. Ay mifondry! Aza mitomanikiry sarika kely ontsoa. Tsotra ngeza ny sipa kely izany e. Mahafatifaty antsoa mihitsy dia adininy tanteraka. Inona koa ty mingoningony ty e? Mitovy tsara tsika amin'izao e. Samy mainty volo mekapokapoka. Aleo fanao zipo lava rapizy dia tena sarika mihitsy amin'izay. Tena mitovy mamiko marina ty tovavy ty. Sao dia mba rahavaviko ary. Fa inona ary ny tiany atao e? Dia tsotoko ve ny antony anagadrany atao izao? Izay akifa bonne nuit ndria. Tsy mikaly aloha ndria androany fa efa nomeko ny alika daholo ny ambambara rehetra. Faliana, eo ambony latabatra io ny frianao a. Zay fa lasa. Mazotoa papa. Yo. Efa lasa papa fandeha anatitra faran'ilay ravivaviko atsialo. Odio. Aza ki sakafo a. Raha mba misy pozina moa izany ny sakafo ny dia ahoana. Andriamanitro. Izao a. Mifanaraka tsara tsika roa a. Raha tsy mikikika indri rehefa esorina io fembavandrio io dia afaka misakafo indri. Fa raha mikikika indri dia tsy mihinana. Ka ahoana tsy kikika? Aleo moa dia kenaka. Ao ary fa esoriko. Vonjeo e! Vonjeo! Miara-pandaiko ty! Torana indray ty marina. Aleo fa torana indray aloha vavany ka. Zay dia andeha hamonjy ny fotoana nisy tsy ho aso tareto.
aiza ry Sarika efa iny ka izy manja kosa manao any lahy salama tsy malala ary to tsy manoroka akory bisoary mamy zany ve mahafaly be aza ny tenindry zany tena tsy fantanao mihitsy hoe tsy Sarika le ty androny ty ary fa maninona tsindriny variana be vetivety teo tsy misy ninona ka de hoaiza le tsika zao hatray fa ho aiza hoany mbola miandro valim-panadinana tsika de aveo vo andia ay ve mivaly androany ny examen fangamo tsy nry ihany nolazan'izany tamiko maly eny tokoa ohatrany tsy eo mihitsy nindry izany aky malaly sa misy olona miditra ohatra misy feo lavitra be mikikika izany andeha tsotsotra jery tele any ambony aloha fa reraka ka tsy hainy akory ny feoko dia sanatrevaka ho vady ato atombo da eo Andriamanitra ampiova tena mijaly zay le tovovavy fa tonga dia ahoana kiry Sarika piraty zany tena Sarika fa tsy ndry zany mazava fa inona ry ty ataon'ity vehivavy ty nanaovany ny akanjoko fa tena mitovy be amiko izy zany dia tsy mba tsapany aza ve hoe ohatra ny kambana mihitsy ane zasy izy tena misy zavatra tsy mahazava amiko mihitsy ny fiainako ka dia ahoana ki ina ki fa vao andrita tao amin'ny maizina rery tato ny ahy kosa aloha nafinaritra ny tontolo androko hoe nivaly ny examen dia ny anarako ratovomirana Sarika ihany no nahazo ny mention très bien Andriamanitra misaotra betsaka anao fa nahazo mention zany dia nentiny sipako nanao shopping na ny fidianany cadeau be dia be satria mahay izay fa bonne nuit indry ohatray ary tao niova avy akanjo ianao anaka ny volo mainty tsara ny zipo lava ny kiraro ifaefa sao indray ny lamodiko manokana ary papa ay sady zao ry faliana ny manendrika anao sahala am'izao mihitsy ny fitafin'reninao tamin'izy mbola tovovavy tovy kosa zany izay mianakako zangery papa nahazo mention très bien tany am-pianarany marina hoe tena marina zany efa niezaka mafy mihitsy angery papa to izy fa tsara ka ohatrany tsy mitovy amin'ny isan'andro mihitsy ho ny fihetsika Sarika androany ohatrany sahasah be zany izy dia ohatrany varim-bariana kely eny fa tiako foana aloha izy na izany azy dia tsy eona indray zany zay raha tsy afaka herinandro fa ho any ambanivohitra hony izy fa maninona ry kala Sarika no tsy tonga nilaza ny valim-panadinany raha tsy nidina izy dia tokony nandefa taratasy farafary ratsiny mety misy zavatra manahirana azy angambany aza hitako ka misy zavatra fatany ka zay ry faliana fa lasa ely papa mazoto sasy le vehivavy indray zany zao sisa no atao trano ato fa lasa ny asa ny dadany ary mba haizara ny mamany ta ohatra n'izy mianakarery mantsy mipetraka atao amin'ity trano be ty zako moa atao ny maizina ato dia tsy mba mahitany any amin'ny efitra hafany tsy maintsy tafavoaka ato ary mbola misy ny fitahin'Andriamanitra salut ma belle tena nona piazany efa telo andro kosa moa tsy nihinanako hanina ko ahoana ary tao malemilemy be mitso sady mipitrapitra kely ry tony nona nga aleo ary fa hakako sakafo
sady na ikikika koa ary ve moa isy aheno hoe tsy misy olona koatra antsika mantsy ato amin'ity tanàna be ty. okaloka efa miantso ny sheriako a. allo allo saika mba hitady ny sarika azafady. efa le tsy tia oay ary tao nivo abe ny feo andry ohatrany tsy zany mihitsy ny emiko tamin'izany antso ndry farany. tena tratra marina ela koa mahita tenenina efa ohatr'izany foana ary ako. dia inona raha ny vaovao e salama tsara ve bebe? salama tsara ka. fa maninona ndry zany e tohatra ny mangovotra be ny feo andry. tsy maninona ka. io hano sakafo misaotra fa inona nefa ny tena tsy itiavany se ahy e. fa inona ny ratsy nataoko raha azo atao ry se dia mba havelao aho mifona tamin'izay tsy nety nataoko. manelingelina amin'ny fiainako mamotika ny asam-barako. Sany misy fiara marina. Fonjeo inenty aloha fatoranaingana ny vavany. Valina ahoana ry papa? fa manina ianao ny antsonjeo zany ary raha tsy taitra be mihitsy a. ka nisy voalavo be teo ry papa. aiza ao amin'io efitra atorianao io ve aleo jereko ka. efa lasa nivoaka ny ambaravarana any le izy teo. ay raha za matahotra tsony azy zany zanako zany e fa nanomboka oviana koa raha nisy voalavo tato amin'ity trano ty. Zay aloha andeha vetivety amita ny asako e. loza marina fa saika tratra tena fetsy mihitsy kala ratsy io ka. fa laha zay zary sarika efa kely sisa dia ho feny tapabolana ny tsy nahatserovany antsony dia sanatria ve fatany marina dia tsy hody aty tsony izy. tena andeha hitady azy aho ka dia ilaza marina rehetra sy fonana tetezitra amiko azy izy. zao dia zao a dia andeha hitady an'ity adresy fiasan'ny rainy ity izay voasoratra amin'ity karatra dininy faliny ity. ary tonga aloha ny sarika keliko zany androany e. mba tonga aloha koa indraindray era izay tsy nahitako an'lazay. ao biso e tena ela mihitsika ary izy lasa jejojejo a efa manosotra veriny efa manamboatra volomasoko. tovavy ny tena e tsy maintsy mba manao metimety zany a sarika eo ahoana kishery. ay tena ohatran'izany mihitsy ny fitenin'ny valina fa ahoana raha ny misy itovizana bery zareo. sarika eo mba mahatsikaritra zavatra maro vesosa ary to tsy mamaly tsony nefa mijery ah fotsiny e tiako be nefa le valiny. ka za efa namaly nefa ela mbola manontany aniko. ay ve tena tiako ny indry sarika e mba hampindry tanteraka mihitsy a. ato amin'ity trano be ity zany miasy raha amin'izay tovo aleo tonga dia hidirako atoka. iza moa ty raha matoy fanena amiko ty ohatrany tsy vaovao amiko ny endriny. ay tadidiko rasazy. ndre matotovo ianao mihitsy zao no tedaviko. fa ahoana rasazy? misy resaka tiako atao aminao za zao efa andeha odiko ny andro efa rivo raha teo fa raha tsy mampaninonao dia aleo ny an-trano miresaka. tsy maninona ka misaotra. tianao ty amiko mifinday any sarika aloha hiverina ny an-tranonao aloha anatitra nytika. ka mandrosoa rasazy a. dia androso tokoa moa zany fa tsy le elakavina nanaovany sarika very etsy amin'ny masongorodiny ry fa ahoana ary zany sa sendra mba mitovy
sa ve aza hitako aza mahita mipetrapetra e aza miafava fa atao fisalany any aminao ihany ko misaotra tompoko aleo aloha atsika mifinday le zanako mba hodengana hijery zany olona nanavitra ny ainy tamin'ny voateraka izany fa izaryzarika ny tomidy avaty ivelany tranony zay raha fa nanino ny finday any papa loza marina io aroany teny Valiana zany ny miaraka amiko iny fa tsy zarika zao de zao ihany de hitady any Valiana fa nisotasota indray zay zarika kay marary be ny lohako marina safotra ndraiky ay azany tamin'ilay nitaroany teo dia zao vao velona fa tsy feo amin'ny bebe ve zany heniko zany Andriamanitra ampio arasitraka hoe tsy mandray antsy koa le zanako nefa tiako mba hahitanao izy dia ahoana raha sasy inona ny tia natondianao ka hitanao aleo aloha jerena raha mbola velona ihany na efa maty ka maninona e iny ny rambona akanjony Valiana fa inona zao e manginika la ratsy ty raha tsy teo barako amin'ity antsy ty a tena ato ny zanako sarika Valiana vao ty varavarany ty e tsy mivozany io papa aizo Valiana sarika aza vonoina re zanako e amikisana aminareo e fa ino mpiatonao ry Valiana venao viadaly e tsy maninona venao anako saika maty ary bebe fa ahoana zao e fa ahoana to Valiana roa fa ahoana ho a ny aloha fa leo anazavako azy dia okanareo tsy any metsiny a bebe ny zavatra nafeninao tamiko ve atry zay zao e zao mifandeha ny tantara ry zareo a ndray andro a nisy mpivady tonga nandehandeha tany Anjozorobe tany tanàna be voky le vehivavy tsy izy zany fa imirana reny Valiana sy Sarika teraka tamiko izy tsy nisy hopitaly sy dokotera tany tamin'izany fotoana izany fa zany raha sazy tao an-tanàna nampiterahako izy ka mba narovavy ny zanany loza fa tsy nitepo nefa mivon'ilay nivoaka faharoa fa ilay nivoaka loha kosa nitepo ny fony saingy kelena kely izy ka natahorana ho faty ihany koa ka nentina faingana namonjy hopitaly taty Andrenivohitra mba hanavotana ny ainy efa maika loatra izy mivatsy satria vonjena ka adino ilay zaza tsy azo ary nentin'ny rifatra faran'izay mafy ny fiara voadify nefa ilay fiara dia nikika ny tomany ilay zaza no heverina fa efa tsy azo velona somatsara saingy mampalahelo satria tsy tratra tsony izy mivady sady olona sendra nandalo tsy fatabeviana noho izany voatery tsy maintsony dia zay Sarika sady za koa moa momba raha teo nataoko hoe raha tovomirana Sarika no anarana satria ny any mba fantatro dia ny anarana fiantsoandrainy sy reniny izany hoe ny silany tany amin'ny ray aman-dreniny a ny silany taty amiko tsy sany tantaran'izany taminao ary Sarika satria natahotra ny tsy ho tianao tsony aho ka zay vao tena vatoko boribory eto amin'ny fiainana Andriamanitra tia lozako tia soalako loatra Sarika sambany tsy fitiavana sika matiko ny ray finosana tamiko ny silako fonakary Sarika tsy anaranao zany ary bebe a mbola isorako indrindranao azany sosi ny fitiavana nasehoanao tamiko tsy nisy navita nivitanao tamiko ry bebe a makasitraka tena melandriko ary Valiana faly be a zao no tena fahagagana sy fahasambarana lehibe indrindra eto amin'ny fiainako roa ny zanako fa tsy ray Valiana
misaotra betsaka anao fa raha tsy nisy ianao dia tsy hitako ilay tena anjarako. Ianao ny lalana nahafantarako ny Sarika. Sarotsarony ianao fa tsy tena izy. Ianao volafotsy fa izy volamena. Sarika, ianao ny tena tiako. Le silako marina. Ilay silako. natolotry ny Orange. ilay silako Tantara indray miseho nosoratan'ny Malala. ho velomin'ny Louise Ravelso, Rojoranay Varso, Nanja. Miaraka amin'ny Zoamirina sy Faly. Mandray feso-mandrindra ara-teknika Mamiaro Vony. Manatotosa Nanja Razafindrakoto.